miarabantsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny page Mitsangana ka Mihazava. Androany izay dia faly Manasa anao n'aiza toerana misy anao na eto Madagasikara na any ampitan-dranomasina, ndaontsika hiara hideran'Andriamanitra. Ndaontsika hirindraindra indray ilay anaran'i Jesosy, satria ny anaran'i Jesosy dia akofan'ny lehilahy rehetra dia manaiky ny anaran'i Jesosy ary ny lohalika rehetra dia mandohalika eo anatrehan'i Jesosy. Dia ndaontsika androany hanindraindra izany anarany masin'i Jesosy izany. Salamo fahatelopolo andininy fahaefatra. Mankalazany Jehova ary olona masina ka miderany anarany masina, fa izy no ifalian'ny fontsika satria ny anarany masina no itokitsika. Amen. Ndao versika androany ao kazava aminay ny tavanao. Izahay toko fasivy andininy fahadimy amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ny anarany dia atao hoe Magaga, Mpanolontsaina, Andriamanitra mahery, Ray mandrakizay, Andrian'ny fiadanana. Ianao ilay tany ampiandohana, ilay teny tao amin'Andriamanitra
tsy misy mitovy anarina aminao na ny fahafatesana aza tsy nahatananao ny fasana tsy nahazonanao satria mahery ny anaranao tsy nahatananao ny fahafatesana ny efitrala nutra napakininao ny ota Fakitsika ao amin'ny apokalipsy toko voalohany teny andiny fahavalo amin'ny anaran'i Jesosy. Izao no alfa sy omega, ny tompo Andriamanitra, ilay ankehitriny sy taloha ary ho avy dia tsy toa. Amen. Yeah.
ankehitriny izay dia mitsaokana ianao le alfa sy omega, ianao le fiandohana sy fiafarana, ianao le Andriamanitra efa nisy hatrizay ary mbola misy hatramin'izao ary mbola hisy mandrakizay. Mankasitraka Andriamanitra raisy ny fiderana izay sandratra, raisy ny aza izay atolotra anao fa tsy mendrika ao anay izany. Ianao le Yahvé, ianao le Yahvé. Misaotra fa teto ny fanatrianao, mankasitraka indrindra Jesosy ary ny fiderana rehetra, ny fankalazana rehetra, ny fanindraindrana rehetra dia atolotra eo anao fa tsy misy mendrika an'izany zay. Misaotra Jesosy eo, amen. Dia misaotra antsika nanaraka hatramin'ny farany fandaharana, dia raha tianao dia zarao amin'ny namanao dia afaka micommente koa ianao dia afaka milike ianao dia manome fotoana antsika indray amin'ny heriny ianao toy izao. Veloma tompoko.